Any Amandrometsika no mivoaka mahazo miala ny RS eto. Ela micro ela Indrindra angambany aho, za mponina an'Andoranfotsy, teraka tao amin'ny CSB2 Andoranfotsy, izany hoe 49 taona niainako izany aho dia avy eto Andoranfotsy. Ny anisan'ny mahatonga anahy miaraka amin'ireto olona mpitolona eto androany, leo ny zava-misy eto Andoranfotsy. Izany hoe raha ny any amin'ny commune hafa zany metsara, metsara, metsara ny tanànany zareo, ny aty aminay lasa nenidina, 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 nenidina. Mena ohatra amin'izany, tao anatin'ny 4 taona, 5 taona teo, miditra eto Andoranfotsy tonga dia embouteillage be, voaka eto Andoranfotsy embouteillage be. Mpivarotra tao amin'ny tsena be an'Andoranfotsy ny tenako, dia ny reniko ihany koa moa zany. Dia tao anatin'izay fotoana izay, teo eo amin'ny 2 volana teo zao, rava tanteraka ny tsena n'Andoharanofotsy, rava tanteraka ny tsena n'Andoharanofotsy. Rehefa ny négoce, ny négoce taona maro tsy nisy makeny amin'ny commune voahilika, makeny amin'ny maire voahilika. Manaraka an'izany, mandeha ny mena ohatra manana ty afaka teneniko eto, manana an'le dossier eto, misy dossier koa ny amin'ny impôt. Taloha io ticket io tsy mandeha amin'izay laoniny intsony. Tiako tenenina amin'izay hoe ticket tsy mandeha amin'izay laoniny intsony io. Raha taloha zany tsy logique hoe ticket 50 fotsiny ny lafo eto Andoharanofotsy. Miaina ny tseran'ny aina zany ny vahoaka an'Andoharanofotsy, zany hoe mendrika zavatra tsaratsara kokoa, satria ny mamelona ny commune dia ny vahoaka ao anatiny, dia izany hoe mendrika zavatra tsaratsara zany ireo vahoaka ireo. Zay no mahatonga anah hoe leo ny zava-misy tamin'ny firenena, nahatonga anahy niaraka tamin'ireo tanora zay sy ny XY, dia leo ny zava-misy eto Andoharanofotsy mahatonga anahy miaraka amin'ny mpitolona eto androany. Mialidota sy mifirongony e! Ny olona, raha mety hoe misy olona 200 eto androany, ny zavatra sûr hitombo, satria mety hoe mbola kelikely ny kom ny fitakiana tsy mijanona raha tsy mivaly ny fitakian'ny vahoaka izay manao hoe Firongony e! Firongony e! Aloha raha ty mba kelikely eto amin'ny fokontany a! Eto amin'ny fokontany a, mba kelikely! Misy tena manararaotra fahefana eto amin'ny fokontany a, tokony tsy aloha tsony ny adidy 2022, 23, 24, fa misy tsy maintsy aloha nefa nanao résidence ianao tsy manana, miala koa i ramatoa io. Ramatoa Damaso! Miala! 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 Manarao fahefana! Anay moa zany tena tiana takinay zany, dia tena marary zay vady aman-janaka mpiasa, satria 3 volana efa caméra lasa le politika zany mifangaro amin'ny resaka baolina kitra, ka raha ohatra ny karaha mpiasa rehetra zay mbola tsy voaloa tritrinina zay efa. Zao, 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 miaraka firongony, miaraka firongony. Atahorana zany le mpiasa tsirairay dia mangina, satria ianao zany raha vao Mangataka fitenenana 30 secondes. ena raha ohatra hoe miteny zany. Ity tolona atao ity tolona mazava, izany hoe fitakiana tsotra ihany amin'olo izy, mety hoe tsotra fa mahatsiaro asan'le tolona atao raha ohatra hoe mandeha mifamaly amin'olona voalohany indrindra. Misy olona Merci Anitra. Momba le Tsy nakoziko mihitsy Anitra. Eto manao antsoafo ohatra hoe manataotsika tamin'ny fotoana tolona ngeda Eto manao antsoafo amin'ny ministre zay ministre aménagement du territoire. Miantso ianao hoe rehefa misy ny fanolorana tany nanomboka 2022 2025. Dia misy izany tompoko eto Iavoloha ary ny maire io mihitsy no naka tany tao amin'ny terrain nantofany izay hoe aiza ataovinareo fa io zavatra tadiavinareo dia efa ino izy io amin'ny toerana anatin'izany zany le fangatahana fialan'ny maire anay maire zay tompoko. Tena betsaka izay manko no Iavoloha mahita eo aman'arivony izany raha isaina ny tany raha ny tany niala tao amin'ilay terrain amin'ny alina nitaterana an'io tamin'izay fotoana dia anotofana tany eo amin'ny bypass io. Anjaranareo izany ny mandinika an'izay fa izy hoe efa eo ilay olona mpanototra io maire io izany. Eny tompoko. Lalaina. Ndao e! Amin'ny sabotsy mitohy ny tolona. Makany aloha mamaka. Eglise!